Faneva izay natolotra anareo sy atolotra anareo amin'ity andro ity dia manamarika ny maha mpitari-tafika anareo. Araka ny voalazan'Andriamatoa Minisitra teo, ianareo modely amin'ny fiarovana izany faneva izany sady ipetrahan'ny fitokisana avy amin'ireo miaramila tarihinareo. Ho mpitari-tafika sahy anie ianareo. Tahaka ny ombalahy be vozona ianareo ka tsy mifidy tany hiadiana. Tahaka ny tena mpitari-tafika mahatsinjo ny lavitra ianareo, ka izany dia ho fiarovana ny miaramilanareo amin'ireo fahavalo izay mety manotrika any ho any ary mety hanafika amin'ny fotoana tsy ampoizina. Zao de taona hoe katry lava letsy aho a. Zao de taona hoe katry lava letsy aho a.